information. Tsy ampy ireo mpianatra mpitsabo eny Akatso intsony indemnité de stage R200 isan'andro. Taoriany fivoriambe ara-potoana andiany faha izay notanterahan'izy ireo no nanapahana fa tokony hasondrotra R500 isan'andro io fanampiana io. Noho ny fahatsapahana fa tsy ampy ary tsy mifanaraka amin'ny zava-misy ankehitriny intsony no antony nanapahana izany hevitra izany. Raha tsy ahivina dia efa tamin'ny taona 7 sy 4 arivo no nasiam-panovana farany ny indemnité de stage ho an'ireto mpianatra ireto. Ambaratongam-pahefana maro no nandefasana izao fangatahana izao dia eo aloha ny Filoham-pirenena, ny Filohany Anjery rotonta, ny Ministra lehibe ny gouvernemanta, ny Ministitrin'ny Fitantanam-bola sy ny teti-bola, ny Ministitrin'ny fampianarana ambony sy ny Fikarohana Siantifika, ny Ministitrin'ny Fahasalamam-bahoaka, ny Filohany Anjery arivo ary ny sojabe ny Faculté de Medecine arivo. Tsy ahivina moa zany izay mpianatra dia 100 ny vola raisinay amin'ny indemnité de stagenay isan'andro izay tsapany mpianatra hitanay fa tsy mifanaraka intsony amin'ny zavatra filanay andavanandro amin'ny fanatanterahanay ny stagenay. Ka ny tapaka androany araka ny fivoriambe ara-potoana andiany faharoana tao androany teto amin'ny Cathédrale de Medecine dia natsapa sy resy lahatra ny rehetra fa tsy ampy ary tsy mifanaraka intsony amin'ny zava-misy sy ny fiakaran'ny vidim-piainana indemnité de stage izay raisina isan'andro mitetina 100 ariary. Noho izany dia nanapa-kevitra zany ary tapaky ny be sy ny maro tamin'ny alalan'ny sangatanana ny ampiakarana azy io anao fangatahana ampiakarana azy io 10,000 ariary isan'andro. Ny dinga notanterahana moa zany dia androany teo ihany koa ny ray aman-drenay sojabenay ny Faculté de Medecine izay efa nolazanay anazy sahady fa andeha ifampiresaka amin'ireo ambaratongany maro samihafa izay voakasika an'izany. Andeha ifampiresaka izay zany vonona ary anoevahana kokoa zany ny fampiresahana ilaza ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao amin'ny ahafahana manatanteraka an'izany fangatahana izany. Madagascar Information vous remercie pour votre visite.